n'Andriamanitra. Raha mbola misy mahafinazany dia ataovy ihany. Jesosy tianay, mombanay, mandrakizay, sady zany be. Halleloia! Arabaina daholo ianareo rehetra zay efa tonga ato amin'ity tranon'Andriamanitra ity a, tonga ianareo mba hanompo an'Andriamanitra amin'ny vonatra an'Andriamanitra. Ary izay mihitsy no tena antony atokavantsika eto. No zany a, aoka tena hanompo amin'ny fonao manontolo ianao. Aza manao saritsary-panompona na saritsary-pivavahana, ielosy tanteraka zany fatao vita an'Andriamanitra fa tena avy ao am-po, vokatry fo ny fatokavanao eto ka hoe hanompo an'Andriamanitra tokoa ianao. Arabaina toy zany ihany koa ianareo izay any atokantrano any ka manaraka zao fitaom-pivavahana izao amin'ny alalan'ny FB izany. Arabaina ianareo, tsofina rano ianareo, na dia any lavitrany ary zay rehetra ataon'Andriamanitra eto ane dia ho ataon'Andriamanitra aminareo any toerana ihany koa. Tsika eto tanàna moa zany nangatana hoe donao amen mafy be. Halleluia! Zay no fiarabana fa dia andaotsika nokana fotoana anaovana vavaka vetrany isotra an'Andriamanitra, akasitraka an'Andriamanitra, ametraka amin'ny fotoana rehetrarehetra atao eto eo an-tanàn'Andriamanitra. Io pitsakana antsika no iaraka anao vavaka. Ray malalo, rainay izay ny an-danitra, isorana neny anaranao zay niatso anay mba hanompanao eto amin'ny toerana ity. Ko ankehitriny raha io dia tsofilay rano ny fotoam-pivavahana atao eto, fotoam-pivavahana omban'ny herinao, omban'ny tananao, isy famantarana, isy fagagana, isy zavatra lehibe amin'ny anaran'i Jesosy. Tena ho arak'izany tokoa no tanteranao eto ry Andriamanitra io. Misotranao zahay, mideranao zahay, mankalazanao zahay. Tsofilay rano tsy raha avy dia iona aminao amin'ny anaran'i Jesosy. Afafina eto ny rano Jesosy Kristy ilay nalatsaka teo ambony hazo fijaliana, ho fanadiovana, fanamasinana, ho fandresena ho anay, ho voninahitry ny anaranao Tompo. Halleluia, halleluia. Amin'ny anaran'i Jesosy misaotra Tompo. Amen. Halleluia. Misy andreto namandreto moa zany ety anoloana hitarika antsika ho amin'ny fanompona an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny fiankohofana, amin'ny alalan'ny fiderana. No zany dia mandraisa anjara arak'izay faniantanana aniantanan'izy ireo atsika aoka zavatra ho ataontsika amin'ity androandroany ity. Ka dia horaisika fitiavan-tanana ny mpitarika fiderana mandroso tompoko hira efatra mifanesy zao no iarahantsika manao eto. Aoko vonina tsara ianao. Amen. Halleluia, halleluia. Dia mbola manamafy hatrany fiarabana ho antsika izay tonga eto hanompo an'Andriamanitra tompoko izahay ety aloha ety manona fiadanan'Andriamanitra sy ny fahasoavany amintsika rehetrarehetra. Noho ny fahasoavany dia tonga eto ianao tsy hoe noho ny fahalalanao na ny herinao na ianao no tena hoe mahay mitandrina be amin'ny fiainana, fa ny fahasoavan'Andriamanitra dia tonga eto ianao velonaina ka hatrampamonjena dia hoy aminao hoe hitanao Andriamanitra androany. Ho anao izay natokantrano ihany koa dia manolotra ny ara-aba feno anao izahay ety aloha ety amin'ny tokantranonao aneny fahasoavan'Andriamanitra, satria Andriamanitra dia marina foana amin'ny teniny hoe izay mampandroso ao izy tonoina amin'izany tokantrano zany fiadanako, dia manona ny fiadanana Andriamanitra ao amin'ny tokantranonao zahay ho amin'ny tokantranonao aneny fitahian'Andriamanitra sy ny heriny. Halleluia! Anisan'ny tena spesialite an'Andriamanitra dia ny manokatra lalana eo amin'ny fiainan'ny olona izay manaraka anazy. Satsy zany androany Andriamanitra dia hanokatra lalana ho anao. Misy lalana be da be hosokafan'Andriamanitra ao anao androany. Zany misy ny mahizany io Andriamanitra izay tompontsika io izy dia mpanokatra lalana. Satsy zany profony zany teo alohan'ny ranomasina mena zanak'Israely tapidalaka le. Satsy zany fa Andriamanitra kosa dia tsy mba tapidalaka le izy, fa namaky ny ranomasina mena izy nandana ny zanak'Israely. Androany koa tsy haiko
Everinao hoe impossible natateraka zany amin'ny fiainanao fa androany Andriamanitra dia hanokatra lalana satria izy Andriamanitra ny impossible. Andriamanitra mahery Andriamanitra ary Andriamanitra mpanokatra lalana. Andao tsika iteran'Andriamanitra avy hatrany andao tsika ilaza fa izy ilay Andriamanitra mpanokatra lalana, mpamorona lalana ho antsika tsiraray avy. Iteran'Andriamanitra avy hatrany tsika tompoko. Tialina mangi Tungani anu ni pamunzena nai Sitakatrini sai Ni fumbani yavi Sautu tuli zote ni laza fawe Sisi tsuni nyazota Fewa mini sai tis hazwale Mano lalona Yana Tumpun-teni parang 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 Tatroni mumbanao Fanizana kambono zava-mis Sitakatrini sai Ny falebiazany Zao tontolo izao mety laza fa hoe Tsisy tsony ny azo atao Feo aminy izay tsisy azo ale Manao lalana Yana Tumpun-teni parang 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 Izy le mpanokatra lalana eo amin'ny fiainanao Izy le hanomana zavatra tsara amin'ny fiainanao Andao tsika mbola me voninahitra an'Andriamanitra satria eto izy androany hanokatra lalana ho anao izy androany Teneno tenanao hoe Jesosy eo anokafy lalana androany
hitanao ny zava-misy eo amin'ny fiainako Jesosy eo skoafy Jesosy ny lalana skoafy ny lalana Jesosy teneno zany fa isy ny herin'Andriamanitra hidiny Jesosy tompo eto izy androany miomany anao fa misy raha etony anya ambela hoazy problemo repirepy anao ao eto Jesosy nianya ikarakaranao manatrika eto Jesosy tompo eto izy androany miomany anao fa misy raha etony anya ambela hoazy problemo repirepy anao ao eto Jesosy nianya ikarakaranao misy fanafana hoanao androany eto Jesosy nianya misy fitahina hoanao androany Jesosy nianya misy fanasitrana hoanao androany eto Jesosy nianya misy fifaliana fe tsy mety ho lano misy fanafana hoanao androany eto Jesosy nianya misy fitahina hoanao androany misy fanasitrana hoanao androany misy fifaliana fe tsy mety ho lano raha minanao dia seho anio ny voninahitra Andriamanitra manatrika etonio ny mpanjaka ny lanitra ny atongavana eto atetỳ amonjy sanapakatsika raha minanao androany dia ho raisinao izany raha minanao dia seho anio ny voninahitra Andriamanitra manatrika etonio ny mpanjaka ny lanitra ny atongavana eto atetỳ amonjy sanapakatsika raha minanao androany dia ho raisinao izany misy fanafana hoanao androany misy fitahina hoanao androany misy fanasitrana hoanao androany misy fifaliana fe tsy mety ho lano misy fanafana hoanao androany misy fitahina hoanao androany misy fanasitrana hoanao androany misy fifaliana fe tsy mety ho lano aiza le dianao an Jesosy tao tsara ny dianao androany eo tsika andao tsika teratera an'Andriamanitra zay mihitsy tao ny dianao an Jesosy misy fitahina hoanao androany misy fanasitrana hoanao androany misy fanasitrana hoanao androany misy fifaliana fe tsy mety ho lano misy fanafana hoanao androany misy fitahina hoanao androany misy fanasitrana hoanao androany misy fifaliana fe tsy mety ho lano eto Jesosy niany eto ny tompo androany eto Jesosy niany eto ny tompo androany eto Jesosy niany eto
eto ny tompandroaneya manatsika toizandroane sosiniane eto ny tompandroaneya eto de sosiniania. Halleluja! Mahafinaritsy rahaorakoraka ihany zany teatsika zany a famelantsika voninahitra an'Andriamanitra. Izy le mpanao lalana, zay izy azy, mpanao fakagana, mitana ny teniny izy, andaotsika mbola hiderana azy, ame voninahitra anazy satria eto izy androany, manatrika eto izy androany. Tsy ala maheno ianao androany. Ataovy amin'ny fonao rehetra zany izy zany, fa isalalana isokatra ho anao a. Fa tena manao an'izany iry zany amin'ny fonao rehetra ianao. Halleluja. Misaotra Jesosy. Ndaotsika ifantoka, ndaotsika hiandrandra an'Andriamanitra, hanokatra lalam-pitahiny, le lalam-pamonjena ho an'ny fiainanao. Sabang pusaka tupo sai mahiziana panola panofagagang danante sabang pusaka tupo sai mahiziana hey Tiana kasi kiani sabang pusaka tupo sai mahiziana panolan panofagagang danante sabang pusaka tupo sai mahiziana Anamboatra lalana be da be ao fiainanao Jesosy androany. Mitana ny teniny izy, fa izy te hikarakara anao androany. Halleluja. Oh Jesosy ao ndray sady andrany anao. Hey panolan panofagagang danante sabang pusaka sai mahiziana. Halleluja. Panolan panofagagang danante sabang pusaka tupo sai mahiziana.
nitsaokanao hetianao niasetoaminay nitsaokanao Dao tsika mbola ifantoka ihany. Dao tsika mbola idiran'Andriamanitra. Androany dia tsy alamaina ianao. Na ho anao izay manatrika eto. Na ho anao izay natokantrano. Hanokatra lalana ho anao ny tompo. Misy lalana izay nomanina ho anao. Na sarotra aza ny zava-misy dia manao lalana ho azy izy. Manao lalana ho anao izy. Halleluja. Dao tsika mbola ifantoka. Dao tsika mbola idiran'Andriamanitra. Mbola ilaza fa izy ilay mpanao lalana. Dia faly miarabantsika ny tenako amin'ny anaran'i Jesosy
amin'izao fotoana izao mbola afahantsika amitoy manompo an'Andriamanitra eto ary mbola miarabantsika ihany koa ny amin'ity taona vaovao ity ho tanteraka aminao tokoa fa ho taona tsara indrindra feno fahasoavana ny taona 2024 izany raha faly ianao a dia sy tehaka izany amin'izao fotoana izao dia hitaonantsika rehetra ho hivavaka androany ny vavaka moa dia tsy inona fa resaka tao amin'Andriamanitra tonga eto fotoana irantsika amin'Andriamanitra izao fotoana izao rariny loatra raha hivavaka isika tompoko sady izany ve amen amen hiteny amin'Andriamanitra ianao androany fa izy no Andriamanitrao izy no tomponao ary raha tonga eto ianao dia hanompo azy amin'ny fonao rehetra amen hivavaka isika satria lehibe io Andriamanitsika io na lehibe ary izy dia miainao antsika ary havana tsara loatra Andriamanitra ary tena tiantsika Andriamanitra tsara Andriamanitra ary tena tiantsika Andriamanitra tiako averinao zay andiarintsika rehetra hivavaka eo anatrehan'Andriamanitra Andriamanitra io dia mba mindra fo amintsika ninona mety tsy mety nataonao dia izao hoe hifonay aminy izany mpamindra fo Andriamanitra ary angataony rany Jesosy anadio antsika amin'ity anio ity manasanao hoe hipetraka amin'izao fotoana izao dia hivavaka tsika rehetra anatrehan'Andriamanitra angatao famindrapon'Andriamanitra mifotsika rehetra mihitsy mba hamindra fo amintsika Andriamanitra mbela ny helokontsika Andriamanitra sady izany ve amen amen naiza misy ianao manaraka izao fandarana izao dia izao hoe afaka mandray anjara mivavaka ianao satria tsara loatra Andriamanitra ary miainao antsika Andriamanitra tsy ny olona rehetra afaka hiainao antsika kanefa Andriamanitra afaka miainao antsika tsara loatra izany ry havana sady izany ve hoe afaka miainao antsika Andriamanitra andeha hivavaka tsika ary Andriamanitra io misaotra anao zay amin'ity anio ity raha mbola afaka hivavaka eto anatrehanao sambatra izay satria miainao anay ianao lehibe mpanao lanitra sy ny tany ianao kanefa tena tia anay manatona anao Andriamanitra ny amin'ny fitiavanao manokana paponao ary resy lahatra fa tsy misy tia mihoatra noho ianao manatona anao amin'izao androany izao Jesosy ny fiainanay dia tolotra ianao mifolo izay amin'ireo toe-tsainay mifolo izay amin'ireo toe-pony mety nampalahelo anao Jesosy diovy zay androany sasao zay androany ary amin'ny anaran'i Jesosy na inona herim-maizina dia resena izany pitiana amin'ny anaran'i Jesosy zany tonga eto androany tonga eto anatrehanao mangetaetanao milanao manandratra anao raha tonga eto a Jesosy dia tsy miala maina ianao ny Andriamanitra sandratra ilay Andriamanitra tsy miova maliseny io ary mandrakizay tena tiako ianao tena mamiko ianao manatona anao mangetaeto anao tsy miala maina izay raha tonga eto androany ny ainay ny tenanay fananay dia tolotra ianao tiana ianao Jesosy tiana ianao Andriamanitra fantatra efa lehibe loatra ianao fantatra efa mahery ianao ny hoavinay rehetra ny aniwanay rehetra dia apetraka eo am-pelantananao misaotra Jesosy misaotra ray amin'ny anaran'i Jesosy amen dia ampandrosoantsika ny mpidera mbola andray anjara hira hitondratsika amin'ny fiankofana izy amin'ity anio ity andray anjara hira telo avy hatrany izy ireo mifatoy ianao amin'izany hira izany tampinaza ny lalana avy any atsiratra tampinaza ny lalana avy any atsimo na dia manao zay ho afanyazany devoly Jesosy ilay manokatra lalana avy any ambony tampinaza ny lalana avy any andrefana tampinaza ny lalana avy any andrefana tampinaza ny lalana avy any tsinanana tampinaza ny lalana avy tsinanana matoky izay ka tsisy atahorana akory Jesosy ilay manokatra lalana avy any ambony
nataony aminao. Izy lay mahay, izy lay magaga, izy lay mpanjaka tompony e manam-pahefana. Izy n'Andriamanitra mifehy izao re, dia tsy izaho tsisy zava-mahagaga tsy hainy ataony aminao. Alokatra alalany anao Jesosy androany. Ninona tampona Jesosy dia alokatra alalany anao androany. Alokatra alalana vaovao anahy ianao. Halleluja. Tampinaza ny lalana avy any avaratra, Tampinaza ny lalana avy any atsimo. Tampinaza ny lalana avy any atsimo. Na dia manao zay ho afany azany, devoly Jesosy ilay manokatra lalana avy any ambony. Dia mbola alokatra alalany anao Jesosy. Tampinaza ny lalana avy any fanahy, Tampinaza ny lalana matsinana. tampinaza ny lalana avy atsinanana. Matoky izay ka tsisy atahorana akory, Jesosy ilay manokatra lalana avy any ambony. Izy lay mahay, izy lay magaga, izy lay mpanjaka tompony e manam-pahefana. Izy n'Andriamanitra mifehy izao re, eto izao tsisy zava-mahagaga tsy hainy ataony aminao. Izy lay mahay, Izy lay mahay, izy lay magaga, izy lay mpanjaka tompony e manam-pahefana. Izy n'Andriamanitra mifehy izao re, eto izao tsisy zava-mahagaga tsy hainy ataony aminao. sy zava-mahagaga tsy hainao atao Andriamanitra. Ianao ilay mpalokatra lalana. Ndreto izay miandrandra Andriamanitra. Tsy ho avy ny lalana Jesosy. Ianao ilay Andriamanitra mpamorona ny tsy misy. Malokatra lalana ianao Jesosy. Spesialite ianao izany malokatra lalana izany. Miasa ao fiainana iaby ianao Jesosy. Aza ho fa spesialite ianao. Ianao ilay nalokatra lalana masinamena. Izy lay magaga, izy lay mpanjaka tompony e manam-pahefana. Izy n'Andriamanitra mifehy izao re, eto izao tsisy zava-mahagaga tsy hainy ataony aminao. Izy lay mahay, izy lay magaga, izy lay mpanjaka tompony e manam-pahefana. Izy n'Andriamanitra mifehy izao re, eto izao tsisy zava-mahagaga tsy hainy ataony aminao. Izy no Andriamanitra mifehy izao rehetra izao. Andriamanitra mifehy izao re, eto izao tsisy zava-mahagaga tsy hainy Izy no ataony. Andriamanitra mifehy izao rehetra izao. Izy n'Andriamanitra mifehy izao re, eto izao tsisy zava-mahagaga tsy hainy ataony aminao. Halleluja. Laotsika mbô nitehaka tanàna mafy fanomezantsika voninahitra an'Andriamanitra. Atao mafy ny tehaka anao. Asioragoraka ho fampinatsika voninahitra an'Andriamanitra. Samy maka toerana tompoko. Dia raisika ho fahasoavana lehibe ho atsika ny fotoam-pivavahana izay hitonan'Andriamanitra atsika androany. Amen na aza adiny tokoa fa Jesosy Kristy lay maty teo ambony hazo fijaliana
lay nandatsaka ny rano teo ambony azy fijaliana de ambara amin'ny baiboly taorina ny fahafatesany de natsangana tamin'ny maty izy petraka tanakavanan'Andriamanitra am'izao tsika manao fotoam-pivavahana izao de eto izy miaraka amintsika eto izy tena fahasoavana nge zany riavany hoe lay tompony tompo lay mpanjaka mpanjaka lay Andriamanitra ny Andriamanitra manaiky miaraka amintsika ao anaty fotoam-pivavahana fahasoavany zany ary zany matoka ny olona be deaibe le tena mino le tena matoky le tena miandrandra ao anaty fotoam-pivavahana de efa mandray izy efa nahita olona marobe aho namonjy fotoam-pivavahana tato tao anatin'ny aretina tao anatin'ny olana kanefa dia ao anatin'ilay fiderana fotsiny ao anatin'ilay fotoam-pivavahana de sitranon'Andriamanitra izy nisy ramatoa anankiray zay zao nananjanaka bevoka io zany vavy io de fa reraka tanteraka tena reraka tanteraka ary natao daholo ny fitsaboana fa tsy sitrany izy de fa afapo zany ho aizandray hôpitaly aiza na dokotera aiza ndray no andianana de nreseny lahatra io zany vavy io andao retsy andao hivavaka ny fiangonana misy anay andao any androndra kely de tsy nety le zanany vavy bevoka andao ndreseny lahatra teo ihany farany zangy mama tsy afaka mandeha andao fa fanotony iny tsika mianake andao fa ho tonga ihany anao de nandeha tamin'ny farany teo amin'ny lalam-by tetsy teo tafapetraka teo le vehivavy bevoka tsisy hevitra tsony tsy zakany tsony tsy zakako tsony tenako malemy tanteraka ao izy de pino andeha monjy fotoam-pivavahana teto no batazy batain'jareo nety nanitra teto tery nanina tery amin'ny escalier fa totohatra fatelo teo izy teo izy mipetraka izy mianaka de nandeha fiderana eo le ramatoa mipetraka fa reraka tanteraka de nisy fotoana patera Davida no nanentana tsambikibikiny tsika alefa manao hira tsambikibikiny de ho koa le mamana le reniny tsambikibikina ono mama tsy afaka mitsangana ge ahy tsambikibikina ono tantarain'jareo tamiko de tsy napozina tokoa ohatran'ny enyle ramatoa bevoka eniny hoe maninona zala sy natanjaka be tonga de nitsangana izy de zahay sitra tanteraka olona bataina nydra teto kanefa te sitrana afaka nandeha tongotra rehefa nody zay le hoe ao anaty fotoam-pivavahana lay Jesosy miaraka amintsika eto manamarina tenin'ny mpanompony ary miasa ao amin'ny olona zay mino ka raha mino anao manateny anao miandrandry anao ahita n'Andriamanitra miasa anao androany asio teka ihany teka fara zay mafy tena mafy dia mafy Jesosy tia anay momba anay mandrakizay sa tsy zany ve alleloia tsy olona ray na roa na telo dimy amanenina fotsiny no efa hitako na ny on'Andriamanitra zavatra lehibe tak zany fa olona maro ka raha nandre zany ianao teo témoignage hoe ao anaty fiderana ao anaty mifampono ao anaty fotoam-pivavahana sitrana le olana rary normal raha manana olana ianao afaka ny voavonjy ihany koa ho afaka amin'ny olana amen ny fitahian'Andriamanitra moa isorana ny tompo fa ataon'Andriamanitra miavaka tsika amin'ny tetony ety raha tena manompo azy anao de ho hitanao voninahitr'Andriamanitra amen eny ary tompoko iroso amin'ny fitondranany fanatitra isika amin'izao fotoan'izao ka ho anareo zay tokony hitondra ny ampafolony zay nitahian'Andriamanitra anao dia mandrosoa ty anoloana manatra izany fa nirakitra fanaontsika mazatra kosa tatazantsika eny atoerana iterany tompo isika de mandroso anareo zay voakasika tompoko
famujena Ibulujuru Fibera Niteni namu Atuaku Iramba Banu Irakwana Nubiana Unifana Rifarina fiena. Ibuluna Fibera Nebara Buna Wamila Iramba Banu Irakwana Nubiana Unifana Ragazza kau bene. Alleluia! Nao tsika mbola tiako fa metatsika voninahitra an'Andriamanitra. Dia andre ny tenin'Andriamanitra isika amin'izao fotoana izao a ny mpanompon'Andriamanitra pasteratsika avetsy manjakandrina izy no tondra tenin'Andriamanitra amintsika amin'ity atoandro ity a pastera Andriamidona Mino ary lala zay zany no hitondra ny afatr'Andriamanitra amintsika eto ka allo makatoeranareo ary mpanompon'Andriamanitra kosa raha itsika omem-boninahitra ny tompo amin'ny alalany tehaka zany. Alleluia. Alleluia. Dia faly indray ny tenako a raisiko fahasoavana lehibe ny hitondra ny afatr'Andriamanitra eto indray androany. Minao fa andray azo ny anjaranao ianao tompoko. Amen. Teny am-pendohany efa ny teny aho hoe tsara loatra Andriamanitra. Tsara amintsika Andriamanitra. Ary ho anao izay mihaino ny tenin'Andriamanitra androany dia ambara aminao fa tena tsara aminao loatra Andriamanitra. Ary ao anatin'izao dia hiasa ny heriny. Anafaka anao izy, anasitrana anao izy, amonjy anao izy. Amen. Amen. Alleluia. Jery tenin'Andriamanitra isika tompoko a atao Malakia. Malakia toko 7:7 amin'ny anaran'i Jesosy izao voasoratra. Hatramin'ny andro ny razanareo dia efa niala tamin'ny didika anareo ka tsy nitandrina azy. Miverenambo dia mba hiverinao aminareo kosa aho ho Jehova tompony maro. Amen. Amen. Eto ny tenin'Andriamanitra ry havana, inona ny rasan'Andriamanitra amintsika amiko dia ny fiverenantsika amin'Andriamanitra. Amen. Amen. Ny atonga ny fotsika hitodika tanteraka amin'Andriamanitra. Izany no andrasan'Andriamanitra. Zao mantsy ry havana, misy ny olona ny manaitra azy voalohany dia ny arenan'Andriamanitra. Fantany hoe manan-karen'Andriamanitra, mahery be Andriamanitra, tsara Andriamanitra, mpanasitrana Andriamanitra, mahavonjy Andriamanitra, dia izany no manaitra azy voalohany.
ten'Andriamanitra nefa ry havana dia ny andrasan'Andriamanitra amintsika dia hoe isika hiverina tanteraka aminy. Aleloia, aleloia. Raha ijerintsika zao ohatra ny amin'ny tantara ao amin'ny 10 ny amin'ny zanak'Adala. Ny zanak'Adala izay fantarintsika loatra fa roalahy izy ireo ny zanaky ny rainy. Fa nisy zanaka faharoa na le faralahy izay mahafantatra tsara hoe mpanakarena ny dadany, manamaizy azy ny dadany, ary izany ny tena nanaitra azy hoe inona reny ataoko azahoanandreo arena ny dadako ireo hoe inona reny ataoko mba azahoako amin'ireo hoe izany ny tena nanitona fony tovolahy ity. Kanefa ny dadany dia manamaizy azy ary tena tsara toetra indrindra, miavaka raha samy olona teo an-tanàna. Porofon'izany rehefa tany ariana tonga saina izy io dia natsapa fa hafa mihitsy ny dadany. Inona ny tiana tongavana etỳ amin'ny voalohany etỳ am-piandohana ry havana dia izao. Marina tsy diso akory hoe isika mangetaeta fanasitranana. Iza moa ny mpanasitrana tsy Andriamanitra va? Ataovy amen. Iza moa ny tompon'ny harem-behivava tsy Andriamanitra va? Fa zavatra lazain'Andriamanitra ry andrasany amintsika ry havana dia hoe miverena amiko i Andriamanitra. Izany hoe tena takian'Andriamanitra isika ry havana, hitodika tanteraka amin'Andriamanitra amin'ny fotsika rehetra. Aleluia. Satria nahoana moa Andriamanitra no miteny an'izany? Nahoana Andriamanitra no miteny aminao, miteny amiko, miteny amintsika tsiraray avy fa mila miverina aminy isika? Inona mahatonga an'Andriamanitra milaza an'izany? Izao ry havana, voalohany indrindra aloha dia izao: tsy misy mahasolo an'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika. Aleluia. Maninona hoe tompoko? Zao rehefa niteny ty tovolahy ty hoe dado omeo anazy ny fananako, ny anjara fananako. Inona tokoa? Nomeny rainy azy. Efa nomeny azy avokoa izay rehetra niriny na azo izy dia lasa nandeha. Tena ohatran'ireny hoe olona sambatra be, tapaka fe, nandindihy izy falifaly hoe tsisy maneritery tsony afaka atao amin'ny dada. Tena azoko ny fananana. Na azo vola izy be dia be ny vola tena ampelantanany. Fa saingy izao, haitsika tsara ny toy ny tantara fa natsapa ity tovolahy ity fa tsisy nasolo any rainy mihitsy tany amin'ny toerana nalehany tany. Ary na reo vola makarena teo ampelantanany azy tsy nasolo an'Andriamanitra, tsy nasolo any rainy azafady teo amin'ny fiainany. Izany ny tian'Andriamanitra tenenina hoe na inona manodidina antsika, ananantsika ry havana, dia tsy misy mahasolo an'Andriamanitra mihitsy. Betsaka ny olona no miezaka mitady ohatra hoe zavatra, vola vehivavy ngamba raha lehilahy izy, lehilahy ngamba raha vehivavy izy, zavatra hafa maro isan-karazany entin'ny olona hamelona ny fiainany. Kanefa tena mbola henony be mihitsy hoe banga be ny fiainany. Satria nahoana? Tsy misy mahasolo an'Andriamanitra ny zavatra rehetra eto ambon'ity tany ity, na ny ray azy na inona dia tsy mahasolo an'Andriamanitra. Izao aloha rehefa tsy tena verina, rehefa lasa niala tamin'Andriamanitra ty faralahy ty dia tsy teo nienga izy dia ohatrany hoe potika ny fiainany. Fa ohatrany nandeha aloha falifaly izy, nandindihy rany lalana, tena ohatrany hoe falifaly mihitsy tsy isotra azy angamba. Fa saingy izao kosa niapotika ny fiainany. Ripiny malala, amin'ny fotoana miamiataka ny fotsika, miamiataka amin'Andriamanitra ny fotsika, dia izao hoe miabanga ary miapotika ny fiainantsika. Mety tsy eo ny eo angamba izany fa tena tsapan'ny olona, marin'ny olona. Ianao izay manaraka izao fandarana izao tombavaka izao amin'ny Facebook, mety matsapa angamba ianao hoe misy tsiry ny fahotana, mahafinaritra ny manota, fa saingy izao henonao mihitsy fa misy banga lehibe ny fiainanao. Io le toeran'i Jesosy, io le toeran'Andriamanitra ry havana. Tsy voasolo nizaniza ary tsy voasolo ninona, tsy voasolona fiara, tsy voasolona trano be. Betsaka tsika mieritreritra an'izany. Ary tonga eto tsika mety misaina hoe
andeha any amin'Andriamanitra fa manan-karena hony izy tsy hoe ratsy zany fa ny tena takian'Andriamanitra voalohany indrindra ry havana dia izao hoe izasy ianao tapa-kevitra tanteraka ny verina amin'Andriamanitra atsapa hoe mila mody mila miomona tanteraka amin'Andriamanitra ny fiainako izany no diatavin'Andriamanitra ry hava malala mila fiombonana ilaza zavatra anankiray amintsika misy zao ny olona amin'izao vanim-potoana izao manatokantrano izy fa izy ireo tsy miombo-po miray trano izy fa tsy miombo-po ary zava-misy tena zava-misy zany tsy mifankaty tsy misy fifamatorana mbola hoe fofomba Andriamanitra tongavana ry havana tsy tahina hoe tahina ry havana rehefa manana an Jesosy isika dia manana ny zavatra rehetra Jesosy dia zavatra rehetra ila diso misy loko tena eto dia niverena ny fotsika ho babo ny Andriamanitra io tsy tahitra tsony fa lasa ohatran'ireny asosie reny le mpivady hoe tsy maintsy miray trano tsy maintsy miaraka manao zao fa tsy antsony raha fampijera dia ahoana mangatsika ny fo misy zany sa tsy misy zany ny aina ny tokantrano maro amin'izao vanim-potoana izao tsy misy fifankazahoana pointsony ary ny tian'Andriamanitra tongavana satria mampalahelo azy dia isika kristianina ry havana tsy mahazo ampoan'Andriamanitra intsony ohatra ny lehilahy matoy ihany koa izay anisany tsy niverina tamin'ny rainy tao ambala ihany tao anaty trano ihany fa saingy izao io lahy matoy io koa dia tsy babo ny dadany intsony ny fony raha tsy zany fa izy kritika ny rainy zao ny teniny tao amin'ny Luka 2:10 io zao ny lazain'ny lehilahy matoy hoe tezitra izy rehefa nahita n'le zandriny avy ny libaliba tany kanefa mbola nomeny ny dadany peratra tsara taresy ny akanjo tsara indrindra dia tezitra izy hoe tena tsy miady mihitsy ny ataon'ity dadanay ity tena hafahafa dadanay zany hoe tena tsy niombona izy tsy miray saina tsy resy lahatra fa tsara toetra ny dadany mana ny maha izy azy ohatra antsika kristianina rehefa mandalo zavatsarotra dia te hiteny manao erreur Andriamanitra manao tsy mety Andriamanitra dia ilaza aminao ary havana fa ninina zavatsarotra trianao dia izao hoe tokony tsy teny tahaka izany ianao fa ilaza foana hoe tsara Andriamanitra mila babo ianao mila babo isika fa tsara loatra Andriamanitra ary tsy misy tahaka an'Andriamanitra matoa zao ny lehilahy anankiray naka vehivavy dia tena babo izy tena resy hafa tiano alaiko vady sa tsy zany fa tsy hoe manao kajikajy matematika fotsiny ity zao fa ny fony no nitondra azy babo izy dia niteny hoe alaiko vady izy ary tena tiako izy ry havana isika kristianina nge dia natsoa ny tenin'Andriamanitra fa fofombadin'i Jesosy ary raha ohatra ka miala ny fotsika tsy babo tsony ny fotsika mampalahelo an'Andriamanitra zany ary izany mihitsy no tsy mampety ny fiainantsika Alleluia ozy angamby ianao hoe pastera matoa tonga ty am-piangonana dia vavaka ny elaiko eto zavatra tsapako zao hoe nandritra an'ireny fotoana fiboahany ireny nahazazao ary natsapan'izany hoe ireny dia rano mangatsika amonona le fahababotsika anatria an'Andriamanitra satria misy fomba fitenenana moa izay tsy ao anaty baiboly zao fiteny hoe lavitry ny maso ny lavitry ny fo zany hoe rehefa tsy dia makaty ianao dia lasa maninona me mangatsitsika ny fotsika ry havana ohatr'izay nge le mahatonga le fiaina tokantranony olona zao hoe rehefa tsy manao zetime matsony izy mivady efa tsy miserira tsony izy mivady dia lasa ohatran'ny olona miray trano fotsiny tsisy hoe tena babonao arangaty marina tsisy an'izany tsony mangatsika ny fiainana tsy misy an'izany intsony dia Andriamanitra nefa ry havana dia miandry an'izany amintsika izany nge no ndrasan'Andriamanitra fa tsy tonga antsika dia izao manantena za fanasitrana an'izany ny fanasitranana tompoko dia efa nomen'Andriamanitra fa mandray ianao ataovy amen ny fitahiana dia efa nomen'Andriamanitra fa mandray ianao ahoana ny asaiko milaza an'izany araka ny Isaia 3:10 fa nokapohana Jesosy nitondra ny aretintsika tsy hoe androany niza manana aretina dia tapa-kevitra ho Jesosy fa ho analan'ireo fa Jesosy efa nitondra an'ireo efa nanasitra an'ireo fa tonga atao amin'ny isika ino andray ny anjara fanasitranantsika fa nitondra ny aretintsika ny nanasitranatsika hoe
sitrana Jesosy alefa azo ataovy fanasitranana alefa ataovy tsia zao ny tenin'i Jesosy hoe vita. Amen. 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 Ny zavatra namenatsika tsy angatahantsika intsony. Efa nomena ny fanasitranana. Teneno akaikinao efa nomena ny fanasitranana. Aza mangataka diso mivavaka manao hoe sitrano a Jesosy. Hitanao tsy mety zany. Jesosy efa nanasitrana atsika. Ny diakapoka tamin'ny fanasitranana atsika. Manontany atsika hoe oviana Jesosy no nokapohana. Rapitsy ve? Anio ve? Oviana izy nokapohana. Efa lasa. Zany hoe efa nanasitrana atsika Jesosy. Teneno ny tenanao hoe efa nanasitrana Jesosy. Amen. Haleluya. Tongetsika tsy hanao fomba fomana hoe demagozia fa zay sain'Andriamanitra ataony atao. Haleluya. Haleluya. Efa nanasitrana atsika Jesosy. Amen. Efa nampanan-karena atsika Jesosy. Izy nokapohana sy nampijaliany reo dia nanamboatra efa navita izay rehetra nilaitsika araka ny tenin'Andriamanitra amin'ny Romanina 8:30 izay tsy niarozana ny natokana fa nataony hamonjy atsika tsy omena antsika miaraka amin'ny maimaimpona fa ny zavatra rehetra rehefa hoe Jesosy zavatra rehetra ny dikany rehefa hoe Jesosy fanasitranana ny dikany rehefa hoe Jesosy arena ny dikany ataovy amen. Aza mitady itsony izay efa nomena faraiso. Haleluya. Apetraka ao ny tananao dia miteny anao hoe raisiko ny fanasitranana. Apetraka ao ny fonao amin'izao fotoana izao. Amin'izao fotoana izao tsy fantako izay tebiteby any anatinao any. Tsy fantako hoe inona fa amin'izao fotoana izao dia teneny hoe raisiko ny fanasitranana. Mino a Jesosy. Mino a Jesosy. Tsy nikapokapohana fotsiny ianao fa tena marina izany. Mino an'izany aho. Sitrana ny fiainako. Sitrana ny fiainako. Amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana ny fiainako. Sitrana ny tokantranoko. Sitrana izay rehetra momba. Sitrana ny ankonako. Amin'ny anaran'i Jesosy. Haleluya. Ny arena tsy angatahana tsony fa efa nomena atsika. Efa nampatraina Jesosy. Maninona nefa izany zavatra rehetrarehetra izany mety hoe tsy tsapantsika. Tsika tsy hoe arena ny azakazana ivavahana ty. Voalaza ny tenin'Andriamanitra fa raha ohatra hoe zao fiainana zao ihany no anatenantsika an'Andriamanitra dia mantra noho ny olona rehetra tsika. Tsika nefa manana ny zavatra rehetra. Maninona hoe fa ianao fotsiny mila mandroso tsara mba hanaiky ny fisainanao satria ity saintsika ity zay kely. Ary nafafy ny devoly mpamitaka hoe ianao dia tahaka an'izao sy tahaka an'izao. Firy taona izay nenanao izay efa zany ianao mpamitaka ny devoly. Fa zanak'Andriamanitra isika izay nino an Jesosy nanaiky an Jesosy ivelona sy asa ao anatintsika ry havana. Statut vaovao statut an zanak'Andriamanitra fa ny saina sy ny fo. Tsisy famonjena raha tsy manaiky sy mino an'izany. Mila manaiky. Teneno ny tenanao hoe ry tenako tsy marary ianao. Amen. Teneno ny tenanao fa tsy mampalahelo ianao. Teneno ny tenanao fa olona manan-karena ianao. Mangataka aminao tsy amin'izao oro izao ihany ny tenananao azy. Fa fotoana rehetra okazion fahanao miteny an'izany. Maninona samy lazaza satria izay natao hoe filazany tsara. Izay marina ilay Andriamanitsika. Izay Jesosy tsika ry havana. Fa izy maty eo amin'ny hazo fijaliana. Tsy nieliko tsika fotsiny netiny teo. Fa ny fahatratsika rehetra, ny aretintsika rehetra netiny teo. Mino izany va ianao. Haleluya. Haleluya. Ozy izy ny tenin'Andriamanitra hoe miverena amiko izy. Amen. Ry havana aza mivavaka mba hanakarena fotsiny ianao. Aza mikazakazaka nompo an'Andriamanitra mba azo an'izay zavatra irinao fotsiny ianao. Fa ny tadiavin'Andriamanitra dia isika mihitsy. Haleluya. Ny fotsika ho babo hoe tsara loatra zalà'Andriamanitra. Amen. Tsara loatra Andriamanitra. Babo ny foko. Amen. Ataovy eny ny sofintsika hoe tsara loatra Andriamanitra.
amen amen alleluia tsara loatra andriamanitra ary ava-malala mila miverina mila resy lahatra mila babo ny fotsika hitatsika ahoana moa ny endrik'isehony zany hoe babo aloha le fiainana ety tany a hita maso nanoarako azy tsika zao mahita an'ireo tanora ireo raha iresaka mantsy efa lehibe zany tsika zao a fa tsy antitra alleloia dia izao reny tanora zao hoe hitatsika reny hoe mpifankaty a fa na mametraka fitsipika takinina reo an-trano ao hoe ianao tsy mahazo mandeha tsy mahazo mivoaka fa satria babo niny ny fony ary lasany any ny fony tsy maintsy mahita irika foana izy ionana aminy na dia hoe ary ampanasatana azy angamba na dia farany tena fotoana kely dia mitady hevitra mba ionana satsy zany e satria babo ny fo izay angely le tian'Andriamanitra iainantsika e hoe manao ahoantsika zao tsy hoe manao tombokandro tsika mandeha vavaka hoe tena ava-baraka alava tsy nandeha dia ohatra ny rempanota matevikotra reny fa tsy niditra any am-piangonana dia tsy tonga mivavaka mpinona androndra kely amanatrika eto dia za veranga dia tsy tonga dia inona loatra ty adosoko ty tsy hoe izay rehefa tonga amin'izay tsika dia ohatra ny lasa tahaka ny obligation na zavatra tsy maintsy atao fa ny tian'Andriamanitra dia zao hoe entony fotsika isika amen le fitiavana ao anatsika ny manosika atsika isika zao nytokantrano a oka re tsy ho adidy le izy hoe adidy mivady aman-janaka fa le fitiavana hoe tiako ny vady aman-janako dia mahafinaritra amiko karakara azy manao zay mahafaly azy hitondrako mofo izy hitondrako glasy izy fa zany ny tiany fa tsy hoe adidy mavesatra hitondra glasy ho an'ny ankizy tsy obligation tahaka izany fa tena hoe fitiavana amen izay ngeny mahatonga antsika raha tonga eto manompo an'Andriamanitra e hitanao tsy fombafomba lizy hoe dia makary anao dia mitodika makary fa ny fotsika mitondra antsika babotsika babon' Jesosy eritrereto hoe izy eto ambonin'ny tany androany a dia hanampy anao mba tonga anao resy lahatra ka hiverina indray a amin'ity fitiavana an'Andriamanitra ity ataovy amen na mpivavaka azy isika na mpianatra Jesosy mba hamela heloka foana isan'andro ary zay mihitsy izy izay ny toetrany fa raha ianao nanaovan'olona tsy mety androany impolo miverina le maha-olona ny olona ny ray andro toko hoe tsy ray andro koa raha riavana fa tao anatiny atao hoe ty heritaona ohatra hoe tamin'ny taona lasiny a dia nisy fahadosoana na zavatra tsy mety nataon'ny olona tamintsika ny verimberina ataoko hoe impito tao anatin'ny 12 volana fa tena tofoko tsika tezitra tsika nefa izao ireo zavatra tsy mety nataontsika androany omaly fakomaly kanefa Jesosy mbola mitsikitsiky foana hoe ozy Jesosy hoe je t'aime iza ny mahavita an'izany iza ny mahavita an'izany Jesosy oriavana ity zanaka dala ity dia tena rehefa nandeha ny vanim-potoana dia resy lahatra izy hoe tena tsisy ohatry ny dadako mihitsy izy raha nandeha ny verina no tany amin'ny dada tsy teny andeha hoany a dia angataka pataloha efa rovitra reto no leny andrasana kisoan'olona nangataka sakafo vatsy kely a dia andeha ndray fa izy manokana dia hoe tena te eo amin'ny dada fa tsara be ny dadako haika tena tsy misy oatra azy mihitsy kay haika tena hafa mihitsy kay io Jesosy io ny olona raha milaza ho tianao rehefa mivadika aminy ianao dia vadiany koa mba tovoka koa izy satsy zany io na dia teo zao ny resaka hoe mpivady fa na mpifankaty takinira na mpivady tsisy hoe maty le vadiny dia hoe ore olona fonosy koa miaraka amin'io nisy ve zany fo zay tsy hiditra iaraka aminao ary sery fa veloma satsy zany aloha e zay le fitiavan'ny olombelona misy fetra fa tsy mandrakizay fa neny Jesosy mandrakizay fa ity riavana raha tena verina amin'Andriamanitra ange tsika tahaka n'ity tovolahy ity izy ange tsy nangataka hoe raha eo be loatra rehefa nanareo mba ome kely sady nandohalika izy zany ve
zany ve nataony dia niverina tanteraka hoe raha eo efa nanota tamin'ny lanitra sy teo anatrianao ka tsy mendrika atao hoe zanakao tsony fa tena ody tena niona aminao tsy androko izay ahitana ny tavanao fa kay tena hafa mihitsy ny dadako kay olona miavaka mihitsy izy mila resilahitsika fa tena tiatsika Jesosy mafiry amintsika izao ny resilahitra fa tiatsika Jesosy raha vehivavy zao tsika tsy vitsy mitomany lava misy ara vao tamin'ny maraina mihitsy ny konetaka kely satria manina tsy nirarahiany ny vadiny dia Jesosy miteny fa za verangahy eto akaikinao tsy hitanao mihitsy zange tianao ary tsy manary anao tsy mandatsalatsako micomprendre anao amin'ny zavatra rehetra Alleluia misy zavatra tsy azon'ny olona riavana fa tenentsika fa Jesosy mahazo tsara loatra Jesosy ndao tsika rehetra samy miteny tiako Jesosy anisan'ny nambabo anahy ny amin'io Jesosy io ny fandrenesako fa tia izy tena gaga zange mpanota taloha mpanota mbola kelikely taona fefananana fiainana ratsy tamin'izany tsaroko ny ray tapo amin'ny neniko 10 izy ireo dia nitangorona mba hananatra fa natezitra sy namenatra zany vao may aty tena hafa baraka dia ozy le fitenenana hoe waine satria tratra fa tsy netiny natoko ary tena nazaza tezitra amin'ny tenako hoe tsy za aloha tena mampimebe mampalahelo mampime zany mbola eo ihany fa tena mampalahelo mihitsy ty za ty tena kriko fa zao tena raha resy lahatra na eny le teny hoe tianao Jesosy dia ozy hoe za ve ohatry za ve za tiaony izy ianao zao efa nisy olona nitory fitiavana raha manambady dia misy kitana azy kerakera kely ny lohanao rehefa misy manao hoe je t'aime sa tsy zany marina sa tsy marina misy maniriniry kitana kely je t'aime hony dia zany nataony Jesosy hoe tiatsika izy Alleluia ohatran'ny saiko tsy nino fa ny fantako mantsy dia zao hitanao ny olona rehetra dia milaza tao hoe mpanota tsy mendrika tsy hisy ilavana azy olona mendrika ny tsorarahina misy fotoana miresaka amiko ny jentilisa dia hoe aive ianareo na pastera dia miresaka be ohatr' izany amin'ny olona tsy mivavaka zao ny zavatra ao an-tsaiko hoe Jesosy aza mamboly relation amin'ny olona rehetra tsy mivavaka ka miteny je t'aime tsy nitsahatra amintsika jentilisa taloha ary ankehitriny ary mandra-piaviny eny amin'ny raha lanitra iza moa tsika no anavakavaka hoe jentilisa misa tsika tsy manao fanaony oka zavy zay sa tsy zany ve Alleluia fa tsika tsy hoe za tsy mila jentilisa misakisandry jentilisa le olona ratsy toetra ratsy fanahy fa raha matsapy ianao fa ratsy fanahy raha matsapy ianao fa tena tsy mety ny fiainanao tena lavitra an'Andriamanitra tena mpanota matevin-koditra Jesosy milaza aminao androany na lehilahy ianao na vehivavy ianao fa tena tianao izy Alleluia ozy Jesosy hoe je t'aime Alleluia Alleluia tsy fantatra efa mipasy any aminao ve zany je t'aime an Jesosy zany tena voarainao ve zany sao ianao hoe amen je t'aime hono izy Andriamanitra fa mba tsapatsika hoe tiatsika Andriamanitra dia efa nataony daholo ny famonjena rehetra nasorony tafatrany tsika ataovy amen nesorony tamin'ny aretiny tsika ataovy amen nanetiny daholo ny sazitsika rehetra ny olona nge rehefa manota dia mendrika ny saziny fa Jesosy mitondra ny sazy na karazana sanction ohatry ny ahoana no sahaza atsika jereo ireny olona manao tsy mety za rehefa mahita an'ilay olona hoe accusé ary amin'ny tribunal mangoro vitsika fa mahipapy Jesosy ababo fa za koa nge nanao tsy mety fa raha netona tao amin'ny fitsarana tena mety makaiza jerevo tsara fa ny olona matoa miditra-ponja nangalatra nijangajanga nanao tsy mety rehetrarehetra dia mba jerevo anefa nisy tamin'ireny ny ainatsika sa tsy zany kanefa tsika miriary
tsy hoe le migady reny ny ratsy indrindra eto ambon'ny tany tompoko fa izy aloha zany dia nome lohan'ny lalàna ary tratra fa ianao mbola tsy tratra alleloia zany ve tsy mba falifaly ianao hoe zara nga tena tian'Andriamanitra raha zay nataoko zay na dia izao aza omaly mbola nisy tsy mety nataoko nefa ny olona tsy nahita tsy fantatry ny olona zany fa Jesosy mahita kanefa izy tena tia atsika alleluia alleluia androany a dia hitondra izany a amintsika tsiraray avy hoe tian'Andriamanitra tsika hiverina indray amin'le fo babo amen babo babo tsika zao misy fandaminana eto hoe miditra amin'izao dia miditra amin'izao fa isika ane rehefa babon'Andriamanitra dia tsy te hialy maninona hoe tsy te hiala ho ah halleluia satrinao foana ho eo amen amen efa tonga amin'izay ve tsika tsapantsika fa nialitsika nembotra tamin'izany andaotsika hiverina amen amen halleluia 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 raha lela tianao Jesosy raha vehivavy tianao Jesosy amen amin'izao fotoana izao a dia miasa izy ao anatin'izany teniny izany ary mandondona miandry lay valipiti avy any amintsika zao hoe tsy le hoe vola mampiasaka antsika vany olana rabolako ary zao ny afantaran'Andriamanitra antsika hoe tena ao ny fitiavana ao anatin'ny olantsika dia tsy miala tovy amen mitobaka be ny vola dia tsy miala amen satria ny antsika Jesosy mihitsy ny tiantsika fa tsy mivola fotsiny sy mivola mena amen manahoana le olona manambady arena tsy tena babo ny olona io fony fa ny arena ny mababo azy ndray andro ary roinena very tanteraka fa ny arena ny olona io dia inona zavatra mitranga fa lio hoe haitsika rehetra sarany ny elany satria tsy tena izy no tiany fa ninona ny volany alleluia tsy tian'Andriamanitra ho tahaka izany tsika ry havana hoay be fitahina be Andriamanitra dia zany mampiazakazaka eny marina izany fa isika mihitsy mila babo hoe tsara loatra Andriamanitra tena tia loatra Andriamanitra efa tsapanao ve zany fitiavany ianao zany tianao vatanao fa latsa-danja raha ny fitiavan'i Jesosy latsa-danja ny fitiavan'i Jesosy atsika ny fitiavany ankonatsika atsika sa tsy zany alleluia ahoana naporofoko azy le niteneniko teo hoe raha mpivady zany zao no tena mpifankatia indrindra fa rehefa maty ny ray a dia tsy miara fonosinao izy sa tsy zany fa ialany ateriny dia lasa izy fa ny Jesosy dia fitiavana mitondra atsika miampita amin'ny fahafatesana amen toy izao no nitiavan'Andriamanitra n'izao tontolo izao nomeny ny zanany lahy tokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy fa hanamboly eto tany mba ho tsara trano mba azo vady tsara tare mba ho sitrana amin'ny aretina fa inona ozy izy hanana fiainana ozy izy fiainana voafetra ve fiainana mandrakizay amen halleluia efa adiva sady amarana ny afatr'Andriamanitra tia atsika loatra Andriamanitra firy amintsika ny tapa-kevitra androany hiverina aminy firy amintsika ny tapa-kevitra hiverina aminy ry havanao rehefa niverina tanteraka tamin'ny dada le tovolahy dia nomeny peratra tsara indrindra hitantsika fa tsy mila tedavina tsony zany fa nahazo tsy nangataka izy ny akanjo tsara indrindra ataovy amen ny peratra tsara indrindra ary ny zanakombo mifa zany no nomena azy
raha vao babo fotsika verina tanteraka amin'Andriamanitra dia izao hoe hipoitra daholo ireo zavatra tsara. Tsaro fa Andriamanitra namorona antsika, tsy mila patsivin'Andriamanitra. Andriamanitra tsy efa tokony mila pataloha ve za? Toy Andriamanitra hoe ahoana tsy afantarako an'izany. Andriamanitra tsy efa tokony mila vola ve za? Fantatra Andriamanitra zany. Fa isika ry havana mila manaiky, mila tena hoe babon'Andriamanitra fotsika dia ho raisiny an-tananantsika tsiraray avy. Amen. Halleluja. Rehefa miverintsika mody isika dia ohatr'ilay zanak'adala karakaraina automatika. Amen. Halleluja. Amin'izao fotoana izao dia mangataka ampidera sady ahitsangana. Tiako izy anao an'ilay hira hoe rahoviny ianao no avy. Tsy ao anatin'ilay fanomanana izany fa merina ny fotsika hoe androany dia todika tanteraka iverina tanteraka ny foko ao amin'i Jesosy androany. Amen. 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 Ndotsika rehetra hitsangana dia nakipo masitsika androany. Dia tena hoe Jesosy tsy misy ty amy oatra noho ianao. Atalana nota tsy mety karina dia tao anaty mampivavaka azy dia petsaka ny zavatra mbola tsy nentina atao kanefa mbola nazominao aty aloatra ianao. Tsy maninona raha latsaka ranomasonao satria androany dia hiverina isika amin'izay fiverenana tanteraka takian'Andriamanitra izay amin'ny fotsika rehetra androany. Amen. Amen. Teneno Jesosy androany. Ianao sisy reriny eto androany. Tsy misy olo-kafa fa ianao sisy. Izy ilay tianao. Amen. Amen. Halleluja. Raha misy olona eto androany na any amin'ny tokantranonao na iza na iza, tsapanao fa mbola tsy nanapa-kevitra ianao. Tena hiverina amin'i Jesosy androany dia izao hoe atsangano ny tananao dia mitenena hoe Jesosy tapa-kevitra. Tapa-kevitra ny hiverina aminao satria fantako fa tia loatra ianao. Tapa-kevitra Jesosy. Tapa-kevitra. Amen. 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 Halleluja. Zava-poana raha zao fiainana izao. Zava-poana raha zao fiainana izao. Zava-poana raha zao fiainana izao. Jesosy efa mataonao teo amin'ny azy fijaliana. Tena tianao ny fitiavana mandrakizay izy. Tsy zanak'adala fanindrianao nivoaka ny vary. Oka iondrika amin'ny fonao rehetra ianao. Oka ho resy lahatra ianao. Tsara loatra. Tsara loatra Jesosy. Tsy mivolaменany, tsy mivolafotsiny. M'intéresser atsika fa izy mihitsy. Izy ilay Andriamanitra izay tia atsika. Amen. Iverenanao fety aneny ao an-trano Rovinanao vao Rovinanao vombao Rovina fantompe fasasatra miandrimidadana. Teneny ody aminao adada. Iomina aminao amanomboka androany. Tsy fitahina fotsiny azakazako fa tapa-kevitra ny foko hiverina aminao amin'ilay fitiavana anao amin'ilay etaeta ao anao. Rovina fantompe fasasatra miandrimidadana. Jesosy. Amen. Tsy misy tahaka anao. Tsy misy mahasolo anao. Amen. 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 Halleluja. Nitondra ny aretina ianao. Nitondra ny fahotana ianao. Nitondra ny fahatrana ianao. Namela ny heloka izay misafovina ianao. Ary ankehitriny mbola maro-po aminay. Tsara loatra ianao. Tianay ianao. Babonao izay. Amen. Faramody anao tsy tena tianao Jesosy. Tena tianao Jesosy. Fa ianao milamy Jesosy lay izaleno lalanyny tena lefany ray lay tokany ray
ao anatin'izao dia mamangy ianao Jesosy oka nanapa-kevitra tokoa ianao hitondra ny fiainanao azy tsy hoe satria mananolana ianao dia hiazakazaka fa androany dia lazao fa babony ianao tsy misy tianao mihoatra no misy tsy mivadinao zany tianao mihoatra no Jesosy tsy ny volamena tsy ny volafotsy fa ny Jesosy ianao tianao loatra izy amin'ny fitiavana mirehatra amilay fitiavana mirehatra sy mafana afonay zavatra rehetra afonay Jesosy ny fiainadranao afonay sotokozo Jesosy tapakevitra ianao fa hiverina amin'Andriamanitra manasanao akaty anoloana na tsy mifanakaiky be ary tsika fa eny amin'ny lalatsara fandehanao etsika fa hiverina amin'Andriamanitra hiverina amin'Andriamanitra ianao afoy ny lalan-dratsitsika afoy fangatsatsiahana rehetra hiverina amin'ny Jesosy banga ny fiainantsika raha tsy misy azy rehefa tsy mahazo lakatsony izy na kristianina ary isika dia matsiaro banga ary tsy mety ny fiainantsika anio fotoana andrasan'Andriamanitra ary havana hiverenantsika feno aminy tiako anandratra ny tananao ianao aza menatra izany manaova tahaka ny zaka io sy na ianao rery ary nitsangana eto hoe tsapanao fa nisy fiatana tamin'i Jesosy ny fonao tsapanao fa nitady zavatra fotsiny ianao teo anatrehan'Andriamanitra ny tena betsaka fa tsapanao hoe nangatsika ny fonao aheninao fa ten'Andriamanitra zany manao antsoantso zany anio ary dia izao iazana manamafy ny fonao miverena aminy ianao androany tiako ianao manantona androany aza mijery olona tonga tsy ho an'ny olontsika fa ho an'i Jesosy androany tsy haiko enaiza misy anao mandray azy sy mahita amin'izao fotoana izao tena tianao loatra Jesosy tena tianao izy ary androany tapa-kevitra ianao hoe tia tompo verina aminao azany afantarana fa tena vonina ianao tsy mianatra n'izany izy tsy miandry n'izany izy fa ianao manokana tery androany fa itiao hiverina Jesosy tenenao hiverina Jesosy hiverina Jesosy hiverina androany hiverinao androany hiverina Jesosy nangatsika ny foko hatramin'izay tsapako fa niala tsapako fa tsy nahazo lakatsony ianao tsapako fa nangatsitsika ny foko ty taonao vaovao ty hiverenako aminao hiverinao ody ao dada ody aminao Jesosy hiverina aminao ny foko tahaka le vehivavy no tamin'ny vadiny tamin'le lehilahy izay tiany vadiny hiverina taminy tia azy tena babony tsy natsiaro andro sy fotoana na alina na ady-pamataran'andro fa nitodika very izany no andrasan'i Jesosy
isany no andrasana isany no andrasana amen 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 ndreto izay ndreto izay ndreto izay ndreto izay ndreto izay ndreto izay halleluja amen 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 ndreto izay pangany fiainana Jesosy tsy misy anao tena tsapana izay amen tapa-kevitra izay tsy menatra n'izy izay tsy menatra ny eo akaikinay fa tapa-kevitra amin'ilay fitiavana izay andrasanao fa ho ianao hoe raha misy tiametra no ndrainindrenina sanaka nafaty tsy metrika ilay fitiavana metrika itiavana anao ilay fitiavana ambony indrindra ilay fitiavana tsy matsiary na inona fa tsy anao Jesosy o babonao izay amen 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 halleluja amen Jesosy o tsy ianao namelaneloko amin'apitrisany maro tia loatra ianao manangana anay manangana anay manangana anay amen halleluja sotra Jesosy sotra Jesosy sotra Jesosy mandana amin'izay miverina amin'ny toeranao amin'ny fofeny fifaliana androany eny Jesosy androany fanoratenanao hitany ianao androany miverina tamin'ny fonao rehetra naiza toerana misy ianao tapa-kevitra ianao minao fa tsy ianao tsona pahirezana ivavaka ho tonga hamonjy fivoriana satria fotoana ionana amin'i Jesosy anomeny volanao zany fa rehefa tianao omenao daholy rehefa tianao omenao na tsy niangatahana aza dia omenao satria tena tianao halleluja sany mihitsy tompo sany mihitsy tompo sany mihitsy tompo rehefa tiatsika tsy ampahirezana izany iresaka rehefa tiatsika rehefa babotsika tsy ampahirezana izany hividy zavatra ho an'ny olona tianao fa voniny ianao anome ary na tsy nangatahana aza dia omenao misaotra Jesosy misaotra Jesosy ny taona 2024 taona fiverenanay aminao hitsangananay ho fanasina ho fahazavana misaotra Jesosy voninahitra ho anao ray sanaka fanahy masina amen dia apitaiko mpanompon'Andriamanitra fanohisana ny fotoana Andriamanitro misaotra anao ny amin'ny famanginao an'izao fiangonana izao zao tokoa ny fotoana izay hitsangananay Andriamanitro hipetrahanay eo amin'ny tampony avoana indrindra mba ho hitan'ny olona rehetra amin'ny fahazavana ay ka ho avy firenena maro ho avy amin'ny mpanjaka anatona ny mazava tompo amin'izao taona izao no ambony zany fanandratanao anay hoe eo ambon'ny avoany zany halleluja tsy emitra tsony zahay tsy verin-dalana intsony nangatsitsika na mbola atory na ho faty ara-panahy fa tonga ny fotoana misaotra Andriamanitra misaotra Andriamanitra misaotra Andriamanitra halleluja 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 nandao anao ela raikyo sao teteu jauh Mariria Cina Sacana sao teteu jauh Acakan tananau Ora
manana fiadanam-poa sy maivesitra ny ziokanao malora tena ho an'Andriamanitra Sara ni utanatao tambe sara ni utanata saudete tiau matukiane fafaura isnao matukiane fafaura isnao zanakao wisampalupulao samy makatoerantsika rehetra dia ny voninahitra moa any tompo hatrany hatrany zany amenna dia tahaka izay fa nataontsika tamin'ny maraina ihany a dia hitondra fanatitra fanomezana ho an'ny mpanompon'Andriamanitra izay nitondra teny Andriamanitra tamintsika teo sika ny azo indray atao ataontsika hoe bonanie satria olona eto amintsika eto tanàna ihany a fa tsy dia hoe vahiny loatra patery maminy vahiny efa matona tsy nandalo teto tsy nahita azy sika fa patery mino tsy vahiny fa zanaka eto tanàna kanefa no izy nitondra teny Andriamanitra teo a anao bonanie ho azy antsika samy manome arak'izay vokatra fonao bonanie ohatrina bonanie ataonao azy ohatrina mety fahafantarana ty bonanie raha ohatra ka samy manatona atsika dia hoe ty bonanie koa ty a afaka mandalina hoe ty a dia alatsakao ty a ty a eny atovoka ty anao iranankiray sika iarana midera dia mandrotsika avy any afara hitondra fanatitra hitondra fanomezana bonanie ho an'ny mpanompon'Andriamanitra alefa vary tompoko Agora la lanze ove
bella tia sewe atakna ti ufata te halo suke halo sanje wabu kanta wabe halo tata halo mama wabu kanta jeya Avoir la la se ove avoir la la mia mai la kale mai te la kale samana samturtare apita nati ulave allo suche allo sangue wabu kwanza wabe allo dada allo mama wabu kwanza jeya awona sawona famarina de awona famasina pismakat nasrete awona sawona famarina de awona famasina de Saron fifalina awone absuran sezana paurina wa awone lifat pat tapa ke baliana takani huluna faka awone marema bari sawan taunti babansa babai anti samuta fite wabise wabu pantageya wabise wabu pantak Haleluya. Dia nivoninahitra ho an'ny tompo misaotratsika tamin'izay fanomezana nataontsika ho an'ny mpanompon'Andriamanitra zay. Zao ny teneko aminareo a, zay mamafy ho an'ny mpanompon'Andriamanitra tsy mba matiantoka. Ny devoly mampiditra saina ratsy, ny devoly mampiditra hevitra ratsy, ary ny devoly tsy manan-katao afa-tsy manatsatso ny tenin'Andriamanitra. Fa raha ny voalaza ny Baiboly, ny fahafoizana ho an'ny mpanompon'Andriamanitra tena fitahina be mihitsy. Amen. Ankoatran'izany moa voalaza ny Baiboly, zay manome dia omena. Haleluya. Any amin'ny bokiny Obolana any a, misy ozy izy fatra-pahitra loatra nefa dia tonga mahantra ihany, tonga malahelo ihany, fa misy kosa fatra-panome tonga manan-karena ihany izy. Engany ka ho mpanome ty fiangonana ity. Amen. Madia fa marana ny fotoana indray zany tsika amin'izao fotoana zao a, ka dia andeontsika hanao hira anankiray a eo am-pitsanganana, dia aoriana zay ry zay dia hivavaka tsika hisaotra ny tompo no ty fotoam-pivavahana androany zay mitondran'Andriamanitra antsika ety, mba tena hoe ho fahasoavana etsika mamarana ny taona hitsangana tsika. Hira anankiray no iarantsika manao azy.
namaro azaneta mavesatra namaro azaneta mavesatra namangala izao tontolo izao teo tsilotsilony izany raha dia lalana volamena andie dia lalana volamena dia lalana volamena egezany afaliany foko raha dia lalana volamena dia lalana volamena dia lalana volamena egezany afaliany foko raha dia lalana volamena Tavani pamusku Neuvani mitovy aminyao raha dia lalana volamena Ufaly ahitrany an-danitra Ufaly ahitrany an-danitra ahitany tavani pamusku Neuvani mitovy aminyao raha dia lalana volamena andie dia lalana volamena dia lalana volamena Engezany afaliany foko raha dia lalana volamena dia lalana volamena dia lalana volamena Engezany afaliany foko raha dia lalana volamena Kisayao Deu tanura lalantava Deu fenu ni fitiavadiao dia lalana volamena Kalaza simanja kisayao Deu tanura lalantava Deu fenu ni fitiavadiao dia lalana volamena dia lalana volamena dia lalana volamena Engezany afaliany foko raha dia lalana volamena dia lalana volamena dia lalana volamena Engezany afaliany foko raha dia lalana volamena andie Kwani Kira tamati dinazi dia lalana volamena Mansara tareta bichuata Sukunda ichangi kwani Kira kumanu sidna dia lalana volamena dia lalana volamena dia lalana volamena Engezany afaliany foko dia lalana volamena dia lalana volamena dia lalana volamena Engezany afaliany foko dia lalana volamena tsika tia tanana mafy fametatsika voninahitra an'Andriamanitra raha io misotranao no ny fotoam-pivavahana zay nitondranao anay teto tamin'ity androandroany ity hoterana sy ankalazaina mandrakizay ianao sy ny anaranao ankehitriny dia marana ty fotoam-pivavahana ity zahay ka dia mijoro eto mpanomponao manonona tsodrano fitahina fahasoavana ho am'ireto olonao reto ka hotahina izy tamin'izy hidra teto ary hotahina ihany koa izy amin'izao izy mivoaka ny varavarany trano fiangonanao zao hotahina izy raha mivoaka ny tokantranony ary hotahina izy raha hidra ny tokantrano izy ireo ary amin'ny anaran'i Jesosy naizanaiza misy azy
dia tsy andao azy na foy azy anao ho asianao marimarina fa olonao zay efa novidinao tamin'ny rano Jesosy ity fiangonana ity ary ny mpanomponao dia mivavaka aminao mba ho arovanao tanteraka ny rehetra amin'ny anaran'i Jesosy afafoko ny rano Jesosy ilay nalatsaka teo ambony azy fijaliana ho fiarovana ho fandresena ho an'ny rehetra misaotra tompo. Alleluia, amen. Bravo zantsika tompoko.